Aoka iara-mivavaka isika rehetra. Misaotra anao zahay ry Jesosy Tompo fa ianao no hany mpamonjy toka. Tsy misy mahavonjy anay na iza na iza, na inona na inona. Misaotra anao zahay fa ianao Andriamanitra fitiavana no mitarika anay ho be fitiavana sy be famoram-po, ka tsy ho tratry ny toetra ratsy amin'ny fahirana sy ny fiaremana izahay. Fa amin'izay mahazanaka ao Andriamanitra dia iaina ny famoram-po koa, ho mpamindra fo marina tokoa eo amin'ny fiainanay isanandro. Misaotra anao zahay ampiasainao anatinay ny fananao masina mba hianonay tsara mandrakariva ny teninao, ary mba hanaovanay asa tsara ka hifalin'ny fonay koa zany raha tonga eny amin'ny ramolanitra ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay, amen. Ny ten'Andriamanitra izay anjarantsika amin'izao lahady voalohany manaraka ny Trinité zao ry havana, dia izay hitantsika ao amin'ny Matthieu 4:20, andininy 4:20 ka hatramin'ny 7:20. Filazantsara masina araka ny Matthieu 4:20, andininy 4:20 ka hatramin'ny 7:20. Filazantsara masina araka ny Matthieu 4:20, andininy 4:20 ka hatramin'ny 7:20. Iara-mitsangana isika mba mamaky izany ampanajana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, raha misy olona tanaraka aoka izy andany tenany sy tonga ny azo fijaliana ka anaraka. Fa na iza no tamonjy ny ainy dia avery azy, ary na iza no avery ny ainy no ny amiko dia azo zany. Fa inona moa so azon'ny olona raha mahazo zao tontolo zao izy kanefa avery ny ainy? Ary inona no omen'ny olona ho takaron'ny ainy? Fa ho avy ny zanak'olona amin'ny voninahitry maraina, mba amin'ny anjely dia maro ny olona rehetra araka ny natao. Dia masinao manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala onareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Araka izay namaketsika ny Matthieu 4:20, andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:20, nandritry ny fotoan'ny fampianarana teo, dia zava-dehibe ny fanekempinoana, fa amin'izany no andraisana indrindra ny famelan-keloka, ny fiainana mandrakizay. Nasehon Jesosy miharihary fa ny famelan-keloka, ny fiainana mandrakizay, izany hoe ny famonjena, dia zavatra atolotra fa tsy tadiavina, zavatra omena fa tsy valika sasana. Eto amin'ny andininy 4:20, izany hoe ny manaraka indrindra io teny izay nampianarina antsika tamin'ny fotoan'ny fampianarana io, dia misy zavatra zay mety tsy ho azon'ny olona avetrana. Hoy izy, raha misy olona tanaraka dia aoka izy andany tenany sy hitondra ny azo fijaliana ka anaraka. Izay fandikana diso ka tsy mifanaraka amin'ilay fanambarana nataon'i Jesosy mialohan'izao eto, ny amin'ny fanorenana ny fiangonana
ny amin'ny famonjena zay voatolotra ao amin'ny fiangonana de ity vakiany maro ho ezaka atao ny hoe mandany tena mitondra ny azo fijaliana manaraka an' Jesosy. Ny marina kokoa dia izao, rehefa notolorana ny famonjena, notolorana ny famelan-keloka, notolorana ny fiainana mandrakizay, ny olona zay mihaino tsara ny tenan'Andriamanitra ka manao fanekepona dia fantatra mazava tsara fa hisy zay hampahory azy, hisy zay hampijaly azy, hisy zay hisarika azy hiala avy amin'izany fanekepona marina izany. Io dia azavaina tsara ao amin'ny fanekeny batisa. Fa amin'ny fotoana zay anaovana batisa dia antanina asika moa fadiny dia vory sy ny asany rehetra ary ny fombany rehetra vay anao dia mamaly sika hoe eny tompoko. Fa amin'izay fotoan'izay masika ny devoly hoe nahoana sika niaraka ihany hatrizay ka noary anao mitsanganao fahavalonay ataoko mahita raharaha ianao androany. Fa teo amin'ny fanekeny batisa io koa dia laza sika hoe namaly sika ny fanontaniana hoe mihinan'Andriamanitra hoe saraka ary fanamasina arak'izay atao ny fiangonan'Andriamanitra va ianao dia namaly sika hoe eny tompoko. Dia natsangan'Andriamanitra mizany ansika ka tonga ny fahavalo rehetra handorotra atsika, hisarika atsika. Ary raha misy manahirana atsika indrindra eo amin'izany dia heveritsika hoe inona ny arovana ny atsika, inona ny arovana ny fananatsika, inona ny arovana izay eo ampelatanatsika. Amin'izany isika dia mihevitra fa isika no mahaharontsika. Azany dia tizany ny andininy fahadimy roapolo eo izy fa na iza no tahamonjy ny ainy dia avery azy. Satria tsy visy tokoa ny olona zay mihevitra fa ny fiarovany ny ainy, ny fiarovany ny fananana, ny fiarovany zay rehetra momba azy dia avy amin'izay atao. Kanjo diso tanteraka sa. Fa ny fanekepona zay nambara araky ny vakitsika teo ny fampianarana dia ity Jesosy no manao ny zavatra ho antsika. Ary raha manao ny fanekepona isika na ny famorona na ny fanavotana na ny fanamasina dia samy asan'Andriamanitra feno ho antsika. Ka indrindra no ilazany Jesosy azy amin'ny tapany faharoa ny andininy fahadimy roapolo. Ary na iza no avery ny ainy no ny amiko dia azo izany. Tsy afaka miaro ny ainao ianao, tsy afaka miaro ny fanananao ianao, fa Jesosy no manao izany ho anao. Ary raha izy no manao izany ho anao dia azonao marina tokoa izany famelan-keloka izany, izany famonjena izany, izany fiainana mandrakizay izany, azonao marina tokoa satria Jesosy no nanao izany ho anao. Indrisy anefa fa tsy vitsy izay manao ny fidirana am-piangonana ho fombafomba ka na dia tonga eto azy izy tsy mahazo ny fanomezana Andriamanitra ho azy, na dia tonga eto azy izy tsy mahazo famelan-kely, na dia tonga eto azy izy tsy mahazo fiainana mandrakizay, na dia tonga eto azy izy tsy mahazo famonjena. Nahoana? Satria tsy te hiaino koa velazay ny tenan'Andriamanitra izy, tsy te hanana koa zay mbara ny tenan'Andriamanitra aminy izy. Zavatra hafa anao an-tsay, zavatra hafa anao am-pony, zavatra hafa anao atongavatra. Fa na iza manana izany
izany sy izany fiainana izany ka tsy manana izay fo mandray ny tenan'Andriamanitra dia tsy mahazo amin'ny fanomezan'Andriamanitra. Tena maro mampaonena ny mahita olona marobe tsy tafiditra am-piangonana. Tena maro izy ireny, mampaonena ny mahita azy ireny. Fa maonena lavitra amin'ireny tsy tafiditra am-piangonana ireny ny tonga ato-piangonana kanefa tsy mahazo ny fanomezana omen'i Jesosy azy. Famelan-kely sy fiainana mandrakizay. Mampalahelo. Ny olona raha tsy tonga te-piangonana aza la ny andro mamanahy ny sitrapony any velany any. Fizy tonga te-piangonana la ny fotoana rovotra pataloha eo ambony dabilio fiangonana eo fotsiny fa tsy mahazo amin'izay fanomezana Andriamanitra ho azy tsinony. Fa izay anananao anjara amin'ny fanomezana Andriamanitra io no zava-dehibe. Izany mambara n'izao tenin'Andriamanitra izao. Tsy ianao no maharo ny ainao, fa Jesosy no maharo ny ainao. Ka na iza te hanezaka amin'ny herin'ny tenany hividy ny fanomezan'Andriamanitra dia tsy azo zany. Aroy Petera tamin'ilay lehilahy mpanan-karena nikasa hividy zany fanomezan'Andriamanitra zany. Vereza ianao, vereza ny volanao. Fa tena tsy misy anjara ho an'izay te hividy izany fanomezan'Andriamanitra zany aty. Fa ny fanomezan'Andriamanitra dia atolony maimaim-polo, dia omeny maimaim-polo, atolony amin'ny herin'ny fahasoavana, zarainy amin'ny herin'ny fahasoavana, ary izay mandeha miaino manana ny tenan'Andriamanitra ao anatiny dia velona amin'izany fanomezana zany. Fa na iza manamafofolo, na iza manetsy tabily, na iza mihevitra ny tenany zavatra ka tsy ho baiko ny tenan'Andriamanitra, iny fa tonga ho aminy ny fahafatesana, iny fa tonga ho aminy ny fahaverezana. Gaga velona anao aminazy raha hoe misy olo mange tonga te-piangonana dia tsy miaino izay lazain'Andriamanitra aminy, tsy miandray izay omen'Andriamanitra azy ny zava-dehibe aminy, fa nijery hoe inona indray lazain'ny pastora ao, sao mamaniko amin'izany. Inona indray nataon'ny pastora ao, sao mataoko amin'izany. Na inona hery sy fahefana ao am-piaratananao ka tianao anoherana izay ataon'Andriamanitra dia ino tonga vaky lehibe hamotipotika hanorotoroka miteraka izay mitsangana ho fahavanin'Andriamanitra. Fa izay tonga eto am-piangonana hihaino izay lazain'Andriamanitra aminy, hanaraka izay hitarihan'ny fanahy-masina azy fa misy fanomezana lehibe omen'Andriamanitra vity dia tonga zany notisy. Izao koa no lazain'ity tenin'Andriamanitra ity. Fa ho avy ny zanak'olona amin'ny voninahitry norainy mba amin'ny anjeliny dia maro ny olona rehetra araky ny natao. Ho an'izay rehetra tsy mino, izany hoe tsy tafiditra am-piangonana noho ny antony maro. Ho an'izay rehetra tsy mino, izany hoe tonga ty am-piangonana ihany fa na ny fombafomba ny fiangonana aza tsy ataony. Hanohitra no antony-atongavana, tsy hevitra ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra no antony-atongavana. Ho an'ireo rehetra ireo rehefa manetsy tadiny amin'izay lazain'Andriamanitra izy dia izao tsy miasa ratsy izay ataony isan'andro ihany no anameroan'Andriamanitra azy, fa izay anameroan'Andriamanitra azy indrindra dia ity tsy finoana ity tsy fidirana am-piangonana hanananjara ny fanomezan'Andriamanitra ity, ity fidirana am-piangonana kanefa tsy anaisana ny fanomezan'Andriamanitra ity, io no hiary arin'ny fanameroana voalohany indrindra. Fa ny zanak'olon'Andriamanitra izay ho tonga amin'ny voninahitra dia tena ho tonga hanameloka na iza tsy mino,
ary indrindra hanamelona ny asa ratson'ireo tsy mino ireo. Fa izao koa lazay ny ten'Andriamanitra. Ianao izay mino, ianao izay mahay ny fanomezan'Andriamanitra, ianao izay manana ny fananganana araka atao batisa, ianao izay manana ny fanahany fanoavana, ianao izay manomila tsofina miahy ny ten'Andriamanitra. Izao koa naombarany ten'Andriamanitra. Ny asa izay ataonao dia ho tsarain'Andriamanitra. Ka tsy misy afaka milaza hoe izaho efa mily, izaho efa novela elika, izaho efa nomavonjy, petaka hafa eo aminareo. Tsy marina zany. Fa izao, na iza voavela elika, na iza nahazo fiainana ao am Jesosy, dia ity maneho ny fahatsarany zany eo amin'ny fiteniny, maneho ny fahatsarany zany ao amin'ny fisainany, maneho ny fahatsarany zany eo amin'ny asany, maneho ny fahatsarany zany eo amin'ny fiainany izy. Ary io asa tsara ataon'ny olombavonjy io asa fiantana ataon'ny olombavonjy io asa fanaovatso ataon'ny olombavonjy io tsarain'Andriamanitra koa io rehefa tonga Jesosy eny rahalanitra. Ry kristianina malala, misaotra an'Andriamanitra isika fa tena natony atsika, nomeny atsika ny famelan-kely, ny fiainana mandrakizay, arak'izay hitatsika amin'ny 5:30 hatramin'ny 5:70 amin'ny Timothée 4:1 ity. Fa ho indrindra nilazany azy, na ialokiza no avelanareo dia voavely izany. Izany indrindra no antony nanorena ny fiangonana hanomezana ao famelan-kely sy fiainana mandrakizay. Ry fiangonana malala, fa manana asa tsara, manana asa soa, manana asa piatany ampanaoviny anao koran'Andriamanitra, aza mipetra-potsiny, aza mitazana ny mpanao fotsiny, aza mitsikera ny mpanao fotsiny, aza misy ny mpanometsiny fotsiny. Fa izao indrindra ny sarovy, io asanao vokatry ny finoana marina io, ary Andriamanitra ho hita sy miseho zany. Ry mpihay malala, na izay mandray ny fanomezan'Andriamanitra azy, ka manana ny famelan-kely sy ny fiainana mandrakizay, na izay mandray ny fanomezan'Andriamanitra azy ka manao asa tsara hanehoany ny finoany, ino mbola ho tsarain'Andriamanitra ny asa. Manao naroata dia niara ny fahatezerin'Andriamanitra amin'ny tsy mino rahateo. Manao nalona re niara ny fahatezerin'Andriamanitra amin'ny mpaninatsira rahateo. Zany no antony anaovany ten'Andriamanitra antsoavo aminao anio. Ilazany ten'Andriamanitra mazava aminao anio. Fa inona moa ny soazony olona raha mahazo zao tontolo zao izy kanefa very ainy. Aza matahotra mihitsy nitsangana vavyolombelona na dia hiatra ny fahafatesanao azy zany, fa ao toky zay omen'Andriamanitra anao. Aza matahotra mihitsy nikeliaina hanao soa tahaka an'Andriamanitra rainao mpanao soa, fa ao toky omen'Andriamanitra anao. Fa na iza mikiry biby anao ratsy amin'ny tsy finoana voalohany indrindra, fa amin'ny asa ratsy ny koa farany, hiara ny fanameloan'Andriamanitra mahatsiravina maharitra mandrakizay izy. Ianao izay mino, aza mitoetra foana, fa asehoy tokoa ny asa tsara, ny asa ny fitiavana, ny asa ny famoram-po, ilazanao mazava amin'ny manodidina aminao. Fa tena nahazo fanomezana lehibe avy amin'Andriamanitra ianao, ary tsy atakalo, tsy amidy vola
izany fanahy hiatra amin'ny fanisorana ny aina zany dia hitsangana sy hijoro ho vavolombelona mandrakariva ianao satria hianany Jesosy miaraka amin'ny anjeliny hitsara ny velona sy ny maty ianao ka tsy handositra mitahotra fa anatiny ampiobina handray ny satroboninahitra tsy mety voninahitra ny aon'Andriamanitra ilay sanakary fanamasina izay azy tamin'ny talondinako mandrakizay. Amen. Mitsangana akaraiso ny fitahina. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho anareo rehetra ny hatramin'izao mandrakizay. Amen.